Tsy mitsahatra ny manonona ny fiadanan'ny Tompo antsika izay manaraka izao fandaharana izao. Androany isika dia hitondra am-bavaka ny namantsika, havantsika anankiray, izay manana olana goavana satria tady hitarika azy amin'ny fahakiviana izany olana izany. Olana eo amin'ny ray aman-dreniny, olana eo amin'ny manodidina azy, olana eo amin'ny sakaizany. Andeha isika hitondra am-bavaka azy mba hoesorin'Andriamanitra izany olana izay mitady hitarika azy amin'ny fahakiviana amin'ny fanarahana ny Tompo izany. Hiary hivavaka isika. Andriamanitra ô, manana namana, havana izahay ankehitriny. Fantatrao ny anarany, fantatrao ny momba azy, kanefa matoky izahay fa efa mamaly ny hetahetam-pony sy ny vavany tiany tanterahana sahady Ianao. Tady ho kivy izy manoloana izany olana goavabe eo amin'ny fiainany izany. Hainao ny nampitsahatra ny ranomasina tamin'ny nahatongavan'ny rivo-doza izay nirahanao ny tamin'ny mpianatra. Ka rehefa niteny ianao, dia nitsahatra ny ondran-dranomasina. Andriamanitro, anananao izany fahefana izany. Ary aoka izany fahefana anananao izany no hampitsaharanao koa ny tafio-drivotry ny olan'izany havana izany, izay mitarika azy amin'ny fahakiviana amin'ny fanarahana Anao. Tompo ô, atsaharo ny olany. Ka matoky izahay fa amin'ity maraina ity dia efa hiditra an-tsehatra eo amin'ny fiainany sahady Ianao ary hampitsahatra izany olana izany. Ka ao aoriana dia ho mpanompo mahatoky, vonona ny hanao ny asanao tsy ao anatin'ny fahakiviana intsony izy fa ao anatin'ny fifaliana. Tonononay ny vavaka amin'ny anaranao Jesosy Tomponay. Amen.